CDI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir. Croix-Rouge Malagas, Manul Tawanao, ABC News. Bijouterie ravaka tanaren. Bijouterie ravaka, Manul Tawanao, ABC News. Manonesarecha mumban fulamina na fulafut. Techno vous présente ABC News. Ireo lohatenim-baovao. Efa namoaka ny vokam-pifidianana vonjimaika ny teo anivon'ny CENI, ny sasany amin'ireo komunina ambanivohitra avy amin'ireo faritra efatra eto Antananarivo alohatra eto ny fanazoana vokatra feno. Ho any eto andrenivohitra, mitarika vonjimaika ny kandida Naina Andriatotoena. Nianatra amin'ny sasany mpitsidika ao Andraikiba Antsirabe tao anatin'ny taona maromaro izay, sy mba tanteraka ity toeram-pitsangatsanganana ity ankehitriny. Any ivelany ny trangana fampiroroana tao Hollandra ho matry ny fanjakana islamika no efa nanambara fa tompon'antoka tamin'izany. Sabotsy fa 30 volana novambra taona 2020 miarabatokolahy finaritra tompokovavy tonga soa indray eto anatin'ny fampalalam-baovao ny ABC amin'izao hatakariva izao manasanao azy iaraka aminay hatramin'ny farany. Vaovao manodidina ny vokam-pifidianana no ndeha isantarantsika izao fampalalam-baovao izao. Tsy nisy olona tsy vakivavy tamin'ny tsy fahatombanana sy ny tsy fanarandalana nisy nandritra ity fifidianana ity. Tsy misy anefa na iray aza ny olona tonga teny amin'ny vonin'ny CENI nampiseho izany indrindra fa ny alabato etsakilany nanipika hatrany ny CENI fa mangarara tanteraka ny fomba ikirakirana ny vokam-pifidianana. Fifidianana fanadiziana entin'ny Francia Rakotomanga eo amin'ny sarin'ny mampionina Andrianjalala. Ho any eto amin'ny komunina Antananarivo, maro no nanambara ny amin'ny fisian'ny osoka indrindra teo amin'ny lisim-pifidianana. Hatreto aloha tsy mbola nisy na olona na antoko politika na mpifidy tsotra na fiaramonim-pirenena nandeha nankeny amin'ny CENI ka nametraka fitarainana na ihany koa tonga nanao famitahana amin'ny mety fiahiahiana. Ity rafitra mahaleotena ity izay isan'ny ipetrahan'ny ahiahin'ny ankamaroany ho manao osoka sy miandany amina kandida iray. Manoloana izany indrindra no iantsoany ny CENI-ny rehetra metraka fitarainana ka hitondra ny porofo na ihany koa hitondra ny BV raha misy tsy fitoviana. Alantso avy izahay ny andraisantsika andraikitra tsy azo ekena zany misy hoe alabato sy misy hoe fanotikodinana safidy bahoaka zany. Raha manao antso avy zay ho an'ny olona rehetra zay mahita an'izay endriky ny alabato zay a mba ho tonga ety amin'ny CENI a. Marina fa tsy manana fahefana ny CENI hitsara, tsy manana fahefana ny CENI hanova vokam-pifidianana. Zay koa aloha zany dia mba hapetrakinay, aoka za mipetraka amin'ny toerana misy azy. Ny CENI a dia tsy manana fahefana hanitsy an'reto vato azon'ny kandida reto. Tsy manana fahefana hanafoana vokam-pifidianana, tsy manana fahefana hanova an'izay voasoratra tamin'ny PV ny ainga avy any amin'ny porofo an-dratsahambato. Ny fitsarana ihany no manana fahefana amin'izay fanitsiana an'ireto isam-bato azon'ny kandida reto avy any amin'ny bureau de vote. Fa zay procès verbal voarain'ny CENI eto dia izay misoratra ao anatin'ny procès verbal io no adikanay ao anatin'ny logiciel. Zay no mivoaka ambaratsika eto io. Ka raha misy zany amin'ny kandida manana PV any ka tsy mitovy amin'le PV any aminy ny zavatra soratan'ny CENI ato satria ny CENI tsy afaka manova, dia miangavy antsika rehetra ho tonga eto
dia mba hanao fampitahantsika hoe seny io za nge ka nanatrika an'le fanisambato tao ity procès verbal nasoniavinay nefa ny vokatra avoakanareo eto io hitantsika io tsy mitovy dia horaisina hitanandro zany ho avoaka antsika eo daholo zay azo avoaka rehetrarehetra ho fanamarina antsika an'izany eny fa nahatra aminy ataontsika hoe anisy avato ndray mandehantsika tsy mampaniny zany tsy mampaniny zany raha tsy mitovy le pv de ho jerentsika hoe iza ny nanao osoka teo voalohany le tsy ho ny seny mihitsy satria ny seny tsy tany ambrao fandatsahambato faharoa ny seny tsy afaka anova an'izay voasoratra eo amin'ny fitanana tsoratra zay zany ka zay zany tsara-pahafantarina ihany an'le olona miteny hoe tandremo sao de ho vainareo seny ny vokam-pifidianana na omaly zao tsy nisy afa tsy ny kandida avy amin'ny erk ihany no nanaramaso teny anivony seny mahita tsy fahatomombana ihany ko ny avy amin'n'ity kandida ity ka hitondra ny fitahainana raha ny fanazavana raha araky ny vokam-pifidianana vonjimaika natao teo moa zany a dia hita fa mitarika ny kandida laharana fahefatra ny anandresitoaina eto amin'ny kommunina Antananarivo renivohitra izany nefa tsy midika hoe efa any amin'ny fandresena ka tsy tokony anaraka intsony a izany fanaraha-maso izany zay fa izay ary ny voamay mampirisika anay a tonga manatrika ity satria ny kandidana anandresitoaina manana délégué teny amin'ny biraom-pividianana ary efa manana iny koa zay a vokam-pividianana anananay ao anatiny fa manaraka manara-dalàna tanteraka ary manaja izany andrim-panjakana rehetra izany zay a fa manaraka ny lalàna iany koa amin'ny fomba anaovana confrontation a izay moa no mahatonga anay to ary mbola ho avy zay araka amin'ny pv sasatsasany a zay nahitana anomali mba hahafahanay a mampijery sy mampitahany zany a amin'ny pv voarain'ny senia mba haresy lahatra tanteraka aminay nanambarany seni fa mangarary avokoa ny fikirakirana ny vokam-pividianana tahaka izao avy ny lalana arahina amin'izany ato zany ny fandraisana an'ireo pv sy kane nareo misy antsony hoe pv skane a aiza babanao pv skane anakiray zao zany hoe le pv skane zany hoe mbola satria ohatra zao hoe raha any atsinomandidy le brofantatsahambato lavitra be raha avy any atsinomandidy andehaka aty fa dia alefan'zareo mail le sara skane dia alefa nany mba afatsika manao le traitement dia ankoatranytya dia misy indray le pv rel ndray reto hitatsika reto reto indray ho anaTananarivo satria raha zavatra eto akaikety ve de mbola andany volanao skanina sy anina koa etsy akaikety ve de tonga de le réel zany a no alefa ty le ohatra zao le pv réel zany a zao le pv réel de ankoatran'ity pv réel ity a de mbola miaraka amity koa ny feuille de dépouillement zao io le io zany le vatoazo tany amiany le batoazy de eto a io sony io ny jerenay voalohany le représentant zahay eto a tsy mandika an'ity zahay io zao de hitantsika misy kosikosika io a ohatra de tsytsy zay ny ilana an'ity hitanareo misy kosikosika io ndrany mandeha eto misy kosikosika de verifienay ato aloha ny isa eto a tsy maintsy isa ato a tsy maintsy isa eto misy vérification intelo mihitsy ia reto zavatra reto a saisisena atao saisi ato de imprimena eny ekipa ato ndray a no antsoina hoe validateur reto ndray zany no mankato rehefa nisy fanamarinana avy ato amba hitantsika tato rehefa nisy fitrandrahana tena lanina avy ato zay vo valideny ny avy ato olona firy zany no manamarina aloha vo miclike reto hoe ok de vo clike clike zareo de voaka ny amzay hoe io le ao anatin'izay circuit zay raha ohatra ka misy ny anomalia zay filazanay azy zay asan'ny ekipa anakiray ari zay inona ny antsina hoe anomalia na hoe tsy fahalavinaria ohatra représentant kandida raha ohatra ka sa ny asany reto de manamarina tsara hoe tena miaty ve le confo ity ampinanty ve manome an'le vato azo le kandida ko sa misy erer ary misy zany
Fa efa namoaka ny vokam-pifidianana vonjimaika ny teo anivon'ny senisa ny sasany amin'ireo komina ambonivohitra avy amin'ireo faritra efatra eto anivon'ny Antananarivo aloha hatreto no efa nazahoana vokatra feno ho an'ny eto an-drenivohitra mitarika vonjimaika ny kandida Naina Andriatsitohaina Clarisse Razairimana sy Gina Razonarisoa. Efa voarainisy ny avokoa ny vokatra tamin'ireo mpifidianana misa 27 arivo teto an-drenivohitra. Toy izao ny tarehimarika vonjimaika farany navoaka ny seny ho an'Antananarivo renivohitra. Mitarika ny kandidany IRK Naina Andriatsitohaina nahazo ny 8,570 ny vato managery. 5,570 kosa ho an'ny kandida Tim Rina Randriamasonoro. Manaraka izay ny kandida Rakoto Arsofaniry Alban nahazo 4,570. Aotra 5,270 ho an'ny kandida Lalay Armanana Elias ary aotra 5,770 ny an'Andrianjoelina Feno Arson. 3,300 ny tampavitrihan'ny mpifidy teto an-drenivohitra. Ny 1,900 sy 3,000 sy 5,000 sy iray hetsy tamin'ireo mpifidy. 3,700 sy 3,000 sy 5,000 sy 6,000 voasoratra narana ihany no tonga nandatsabato tao anatin'izany. Amin'ny ankapobeny, ireo komina ambonivohitra lohatreto no efa nahatonga vokatra feno eny anivon'ny seny. Ho an'ny faritra Itasy ohatra, komina ambonivohitra Rivomamo mitarika ny kandida ny antoko MMM nahazo ny 8,770 ary 5,770 ho an'ny kandida ny IRD. Kandida maleo tena Rakoto Vazaha Marie-José Ignace kosa no mitarika any amin'ny komina ambonivohitra Miarinarivo amin'ny salanisa 5,370. Ho an'ny faritra Vakinankaratra, ny 5,600 ny vokatra voaray avy amin'ny brompifidianana ny ho an'ny Antsirabe no namoahana vokatra vonjimaika. Mitarika vonjimaika ny kandida Rasamanana Honore Gabriel avy amin'ny IRD nahazo ny 5,570 ny vato manankery. 5,470 kosa ho an'ny kandida Tim Randrianarisoa Giselin Rivoniaina. Marina fa tsy mbola ofisialy ny vokam-pifidianana vokatra eto fa mbola fironany vokatra hatrany. Ny 5 Desambra izao no afektoana voatondro amoahana amin'ny fomba ofisialy ny vokam-pifidianana vonjimaika ary ny 4 Janoary 2020 kosa ny vokam-pifidianana ofisialy. Avy mbola mifampitohy amin'izay hatrany nizotra tamin'ny filaminana anisy fifidianana kominaly sy na dia ambandiambany aza anisy tapandraisana anjara ny mpifidy araka nisy tatitra navoaka ny mpanaramaso ny fifidianana avy amin'nisy safidy. Na dia izany aza nefa anisy ireo fabrao mpifidianana nahitana korotana nandritra ny androm-pifidianana. Anisy ihany koa anitsy fanarandalana izay vokatry ny tsy fafehezan'ireo mpikambana amin'ny brao mpifidianana ny fomba fiasa sy ny tsy fampiana na tsy fahatombanana ny fitaovam-pifidianana. Ankoatra izay, nambaran'ireo fiarahamonim-pirenena fa nisy ireo tompon'andraikim-panjakana ambony nandray anjara tamin'ny fampielezan-kevitra araka ny hitatitra farany navoaka ny safidy. Fa lafim-baovao hafa kosa indray hovitinina amintsika ato anatin'ity fanadindinina manaraka ity kosa ny fandaharana tahalan-kevitra. Vahiny ny fandaharana tamin'izany ny alakamisy teo ny mpahitoekarena Yugara Johnson. Mazava ho azy ny bantoerana tao anatin'izay ny momban'ny toekarem-pirenena mifandray amin'ny raharaham-pirenena ankehitriny. Arahantsika arizay. Mila mandiny tena ny mpanao politika manoloana ny fahalaina ny mpifidy tonga nandatsabato tamin'ny fifidianana farany teo iny hoy ny fanehon-kevitry ny mpahitoekarena Yugara Johnson. Miendrika ho fandoavan'olom-pirenena amin'ny mpanao politika ny zava miseho tahaka ireny hoy ny fanazavany. Raha ny olom-pirenena ny olona ao amin'ny toerana anankiray izay hifidy ny olona hitondra ny hapahany amin'ny fiainany no tsy miraharahany izany dia tokony hametraka fanontaniana ny mpanao politika rehetra. Ny olom-boatendry sy ny olona voafidy tokony hametra-panontaniana hoe tokony hiala izy sa tokony mbola hijanona ao am-toerana, satria olona tsy miraharaha azy tsony zany le olona ne le olona hoentina ho any amin'ny fampandrosoana eritreretiny mpanao politika rehetra na lany izy na tsy lany. Ireo olona ireo mihitsy amin'izao fotoana izao no miteny aminy hoe tsy mila anareo zahay.
fomba fijery iray izay fomba fijery faharoa dia zao efa tena mahatra loatra angamba ve ny olona satria 57%-n'ny olona no tsy manana asa andraisaka raha misam-bolana dia tsy nahafoy ny asa mandrarahany satria tsy velona izy raha tsy miasa zava-doza be zany faharoa fahatelo dia zao raha ohatra tena tsy miraraha ny raraha politika pirenena ntsony ny olona aiza ny andehanany sainy eo ankilan'izay nambarany ity pahitokareny ity ihany koa fa isany heverina ho lesoka ny teo amin'ny afahaizana miserasera mampita ny fandaranasan'ireo kandida tany amin'ny mpifidy ankoatr'izay momba ny raraha ara-toekareny eto amin'ny firenena isan'ny noresainy mandidina ny raraha QMM tsy fiarovana an'ireny orinasa lehibe ireny a tsy miaro an'ireny a satria ireny izy mahay miaro tena fa zao fotsiny hoe reny orinasa angezabe ireny nge misy mitsirika ireny eto ambonin'ny tany raha manao adalàny ireny eto madagasikara dia tsy misy firenena mandray an'ireny ntsony zany tsy fantatry ny malagasy zany fa raha manao adalàny eto madagasikara reo orinasa anakiroa reo tsisy firenena mandray azy ntsony tenanao efa misy normarany fa tsy misy tsy tokony hitsirihana an'izay tsy hoe tsirihana fa efa misy représentant ntsika ao dia représentant ntsika adiadiana momba n'zay anany ao sa ny eritreritro manokana dia zao hoe olona tsy anintsaninana indray zany nalefantsika tao zany nodika zay satria raha efa mandefa olona ao anatiny reny ianao dia olona mahay an'la zavatra alefao fa tsy olona fotsiny manatrika fotsiny dia eo le olona dia ay marge ton de présence dia lasa mandeha manoloana ireo tetika za samihafa napetraky ny fitondrana foibe amin'ny fifehezana vidim-piainana fanontaniana maro no tsy mbola hitambali ny atreto hoe ity pahitoekareny ity misy ihany koa ny fanavaozana tokony apetraka mialohan'ny irosoana amin'izany hoy ny fanazavany voaresaka manokana teto ny momba ny fananganana orinasa manokana ho mpanafatra PPN sy ny solika eto an-toerana tena manana olona ve ntsika aloha na zay foana ny olona manao zavatra mantsy ianao ihany teny te hoe be dia be manam-pahaizana eto fa ohatrany tsy mahita manodidina an'la resaka rehetrehetra zay ny mampatahotra fa zao raha manantsika asehoy asehoy la olona hoe izy la olona satria za zao nresaka tamina la olona niara-ny anatra tanyntafy aloha dia miteny izy hoe ary toatra ny ohatrany hafahafa daolo la olona izy tsy miteny hoe anina fa miteny hafahafa mivazaha mantsy mpitsaratsara velatsi zay de efa miteny izy hoe hafahafa la olona midikan'izany ohatrany hoe tsy miendrika resaka aminy navatra solika malagasy a manana ny vola ampy vetsika satria resaka finansy ny resa ko aloha zany de tena tsisy mahafantatra mihitsy hoe na izay mpanao gazety ary hoe vola hoana sy ahoana ny antsipiriana aka mijery any anatyresaka finansy mantsyny tsy tena mazava le eny resaka finansy io a resaka finansy zany a misy resaka fitokisana amin'ny banky zay anomenao vola na lany ny lasantsinao na tsy lany fa tsy hoe andehanao comptabilité hoe tsy lany la lasantsy dia mbola nijanona aloha zay vonanava tsany nyresaka fa dia zay na lany na tsy lany ny lasantsinao a ianao tsy maintsy manafatra ohatrany hoe isaky ny tapabolana na isaky ny enimbolana zaka antsika velo zay mila ovaina ihany koa ny fomba fijery ahafahana misaraka mpampiasa vola eto amintsika mba hisiny fifampitokisana voaresaka ao anatin'izany ny momba ny fitrandrahana renan-kibon'ny tany izay misedra olana trany matetika fa hivadika eo amin'ny lafi ny fampianarana kosa indray arisika namoka mpianatra androandry ny oniversité ism advancea andihan'ny fafolo izany izay nampitondraina ny anarana hoe mamiratra oniversité izay misehatra amin'ny lalam-piofanana enina diplôma iraisam-pirenena no azonyireto mpianatra ireto tamin'n'ity andihana ity noho izy efa tafihitra ao anatin'ny fed na ny fédération européenne des écoles arahintsika ary ny vavao dokavaritra androany no namoany oniversité ism advancea ireo mpianany miisa folo sy roanjato amin'ny andihany fafolo antsoina hoe mamiratra dimy amin'ny valopolo nahazo ny diplôma dds raika amin'ny sivifolo nahazo ny lisansy ary efatra amin'ny telopolo nahazo ny master izay mizara amin'ny lalam-piofanana droit
tourisme et hôtellerie, gestion de l'aïtan ni management ni commerce art ni marketing. Tsarayan manamarika fa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny référentiel de diplôme FEDE eto Madagasikara amin'ny alalan'ny ESM Advancia. Izany hoe tsy voatery ianao izany mivoaka ny ivelany raha tia azo diplôme international fa misokatra ho anao ny ESM Advancia. Ny fidiranao anatin'io dia par voie de concours ary mazava ho azy amin'ny Fédération Européenne des Écoles anazy de fa fantapantatra ao zany hoe vous allez parler de l'Union Européenne au moment même ny concours. De misokatra io concours io amin'ny 4 décembre izay anomezana tombon-dany manokana ny tanora afaka baka tamin'ity taona 5/48 ity. Mariana fa 70 ny isan'ny kistadavina anatrika ny formation io mandritry ny folovolana izany. Tsy tahaka ny oniversite rehetra manana ity lalam-piofanana ity ny ESM Advancea. Diplôma iraisam-pirenena no avoakan'izy ireo no isy mpikambana ao anatin'ny FEDE na ny Fédération Européenne des Écoles. Ity andehany ity araka izany no isitraka izany voalohany efa misokatra sady araka izany ny fisoratana anarana amin'ity taona ity. Ny ahy ity famoanany andehany mamiratra ity moa ny Lola Rajobson Joary. Anjaranay ray aman-dreny mpiahy indray no manohy izay izakisay amin'ny mampiahy azy amoa izany dia manome tosika ara-moraly ny mambe mamame torohevitra hoe aizany mety misehatra ahafahana manohy ny satria eo amin'ny efa ny tontolo ny asa zany izy amin'ny marché du travail dia efa any anatin'ny asa izy ny fidirana amin'izay marché du travail izay dia zava-dehibe tokoa amin'ny mazareo. Ohatran'izay moa dia resy lahatra ny tenako satria tanora daholo ireo. Ny tanora no avy ny firenentsika, ny tanora no mitondra ny firenentsika ka dia zava-dehibe tokoa ny fandraisana andraikitra amin'ny fiaina azy ireo. Tsara ny mampafantatra fa ao Ambohijatovo sy ao tsara lalana ihany no ahitana ity Université ESM Advancea ity. Dia iny ihany koa aloha no entintsika misy endivetivety sy ao anatin'ireto dokam-barotra ireto. Bijoterie ravaka tanana reny Ambohijatovo mividy volamena. Manao ny asa rehetra momba ny volamena na volafotsy. Manao création, transformation, réparation. Bijoterie ravaka Ambohijatovo ambany arrêt taxi B. Bijoterie ravaka tanana reny ambany pharmacie Pergola. Téléphone 034 12 512 04 mitondra CIN. Semaine virevoltante au Plaza avec nos blockbusters et surtout encore plus de nouveautés. Commencez la semaine à jouer les détectives avec à couteau tiré le thriller en forme de murder party. Pour ceux qui n'ont pas encore vu le 14e film fondé sur la série One Piece, cette semaine encore, il revient sur nos écrans. Poursuivez avec Midway et ses abondances d'effets spéciaux. Assister à l'affrontement de Ford et Ferrari dans le Mans 66. Vous êtes prêts? Je suis plus que prêt, Monsieur Shelby. Après 6 ans d'attente, retournez à Arendelle tout en beauté avec la Reine des Neiges 2 au Plaza.
amateurs et fans de Bollywood, ne ratez pas Houseful 4. Nouveau cette semaine, une famille pas comme les autres, en film d'animation, la famille Adams. Qu'est-ce que c'est que cette ville sans dessus-dessous? Et souvenez-vous, la pierre de Jumanji est entre... Mais aussi un film totalement barré avec The Rock, Jack Black, Karen et Kevin Hart dans Jumanji Next Level. Il vous faut une paire de dés et la partie est relancée. Les attributs de nos personnages. Alors, qu'attendez-vous? Réservez vos places dès maintenant au Plaza ou chacun cette vidéo un peu jeune. Info line 034 02 407 77. Jalousie à partir de 200 000 arrières. Alors, va chez Alu Alarbi. Alu, moulas matese. TCL, la deuxième marque mondiale de téléviseurs avec une technologie innovante et performante, les fonctionnalités Smart TV et le système Android pour l'accès aux applications Netflix, YouTube, Roku et bien d'autres encore, ainsi que le partage de vos vidéos, photos, musique. Une meilleure qualité d'image. Une haute fidélité de son, powered by Harman Kardon. Et un design futuriste, à des prix très compétitifs. Sans oublier la garantie de 2 ans et le service après-vente. Les téléviseurs TCL sont disponibles chez les revendeurs agréés et les magasins Cosmos. Vivez les plus incroyables aventures avec Ryzen Travel and Tours et ne ratez pas notre voyage à Dubaï du 19 au 27 janvier 2020 ou du 20 au 28 février 2020. Ne manquez pas la nouvelle expérience théâtrale de Dubaï, La Perle, un spectacle aquatique exceptionnel. Découvrez le safari le plus primé dans le désert de Dubaï. Visitez la plus haute tour du monde, Burj Khalifa. Descendez à toute vitesse les toboggans à l'Atlantis Aquaventure Waterpark et plongez au milieu des requins et des raies. Découvrez des créatures aquatiques dans l'aquarium de Lost Chambers. Passez une journée inoubliable dans le parc d'attractions Motion Gate. Faites le tour de la ville pour découvrir les monuments de Dubaï. Faites-vous en plate au Dubai Mall, le plus grand centre commercial du monde. Assistez au spectacle de fontaines lumineuses de Dubaï. Découvrez en quelques heures les cultures de plusieurs pays à Global Village. Profitez des vues panoramiques offertes par Dubai Frame, le plus grand cadre photo du monde. Profitez du dîner croisière le long de la crypte Dubaï à bord d'un dhow cruise. Vous avez aussi la possibilité de visiter des magasins de voitures ou le Gold Souk, le plus grand marché d'or. Voyagez avec nous à 6 990 000 ariars, incluant le billet d'avion aller-retour, le visa, l'hébergement dans un hôtel 4 étoiles, tous les circuits et activités, tous les petits déjeuners en buffet. Transport, hôtel, aéroport, aller-retour et lors des activités. Vous avez 2 dates au choix pour réaliser le voyage de rêve à Dubaï. Du 19 au 27 janvier 2020 ou du 20 au 28 février 2020. Info line 034 14 407 77. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamate. VTI, prêt à vous servir.
Mbola makasitraka anao ho tsy misaraka amin'ny ity fahitalavitra IBC ity. Mbola atao anatin'ny fampalalam-baovao hatrany moa isika. Ny lafim-baovao sosialy no ndeha hanohizantsika izay fampalalam-baovao izay. Ny henatra amin'ny atsasany ny mpitsidika ny any Andriakiva Antsirabe atao anatin'ny taona maromaro izay. Simba tanteraka ity toeram-pitsangatsanganana ity ankehitriny antony noho ny fahasimban'ny tontolo iainana fa indrindra ny tsy fikarakarana ity farihity intsony ka manjary potika tsy kelikely izany. Amin'ny sabotsy ho avy izao kosa ny hetsika entina ambolena azo mandidina ity farihity anarenana izany Andriakiva izany fanadidiana. Tany aloha rakotra ala avokoa ny andefana ity farihity. Amin'izao anefa madio mangatsakatsaka izany. Ny komunina no miandraikitra ny fikarakarana ity toerana ity raha ny fanazavana. Nanomboka tamin'ny taona iray sy roa arivo no nanomboka simba ity farihana Andriakiva ity. Rehefa tsy araky ny komunina ny fanajariana izany. Amin'izao nanjary fambolen'ny olona ny sisiny farihy toerana iray nahafahana ny sitrana mpizahatany anefa ny teto Andriakiva. Tsy izay ihany anefa fa ity farihy ity no mamatsy rano ny any Antsirabe rehetra any. Amin'izao raha tanàna faritra fa be rano eo Antsirabe na ilay antsoina hoe ville d'eau ankehitriny tsy mipetraka intsony izany. Amin'izao mantsy niena ambandeha ambany ny rano amin'n'ity farihy ity. Tsika natao tamin'izay izany a dia fandrakofana kapobeny ny sandrika manontolo. Ny zavatra tsapa tamin'izay a dia tany nahafantarana hoe kay ty ranony Andriakiva tiko leto a ty rano Andriakiva ity izany rehefa ho avy ny orana dia miena ny avon'ny rano. De rehefa tonga ny rinona maina ny tany a dia miakatra ny avon-drano. Izay fiovaovan'ny avon'ny izay izany a eo amin'ny 20 cm ka hatramin'ny 30 cm eo izany a tao anatin'ny folo taona. Dia izay fiakaran'izay hitantsika izany izao a iny party iny. Misy olona mandeha ny maintimainty ry izany akanjo le olona dia iny abozaka faharoa ambany iny izany tena avon-drano normal. Dia izao izany le fihenan'le rano amintsika izao. Dia ny natao moa ny fandrefesana ny ensablement izany na ny fahatotorana dia eo amin'ny 40 taona isan-taona eo izany no tsapa tao anatin'ny 5 taona izany ho any Andriakiva. Dia izay no nahatonga ny ezaka hoe tokony ho rakofana ala iny faritra rehetrarehetra hitantsika manodidina iny a. Dia efa nisy ny ezaka isan-taona isan-taona izany mandrakotra ala. Nisy moa izany fankalazana ny fanokafana ofisialy a tamin'ny taona 1950 sy roa arivo. Dia hitantsika amin'izao fa tsy dia tena hita hoe inona ny tena vokatra izay nefa na dia voarakotra ary satria kesika ny teto dia nizahana hoe ho averina ho kesika ihany a kay rehefa tsapa izany ny arahany lafin'ny teknika efa tony kesika tony a rehefa tsy misy manalokaloka. Moa ny toetany koa amin'ilay pozolanina lasa daholo le nofotany a dia matin'ilay pozolanina le kesika dia tsy nahomby tsony izany. Dia ny kininina sy ireo azo zanatany izany sisa no hita hoe azo andrakofana Andriakiva. Ankoatra ny fatiantoka eo amin'ny lafiny sosialy sy ny fizahantany dia nanjary misy fiatraikany any amin'ny toekarena ihany koa izany. Ohatra amin'izany izao ireo mpivarotra mivelona amin'ny fandalovan'ireo mpizahantany ireo zara raha misy mividy ny entana. Ny aina betikolo tena ny aina izay ny tena mara tena hiaina izany a raha ataontsika hoe 30% izany teo aloha. Dia amin'izao izy raha ataontsika hoe any amin'ny 15% sosa raha isy a zany. Dia eo amin'ilay puile fanjifanay izany lasa maty dia mahitsy loha indrindra aloha lalana dia le tontolo iainana izany amin'ilay resaka hoe iny ary moa nijerenao amin'izao ta mangadiady be ny hitanao amin'izao katrehitrisy. Dia tsy ao izany lay fampandrosoana ka ny rarinay aloha izany a mangataka amin'ny fanjakana izay mba hijerinay aty satria dia inona ny lalana. Lalana dia fampandrosoana miakina ny lalana ny fampandrosoana isy ny torista dia rehefa mivita ny lalana mba mandroso ihany koa izay sy ny toerana misy anay. Tsy misy afa-tsy ny fambolena azo ihany aloha hatreto ny hafahana manahina izany indray na dia mbola lavitra ezaka azy izany. Ireo karazana fihinam-boa no ovolena. Dia ny action ataonay a efa nanao sensibilisation any olona tety aloha izahay miaraka tamin'ny tompon'andraikitra tao amin'ny rano sinyala ny président fokontany tao amin'ny commune
Androany sy ny fandavahana lavaka zanakazo zato fototra sy fanadiovana ny manodidina amin'ny sabotsy 5 desambra kosa no anatanterahana ny fambolen-kazo any Andraikiba. Avy eo amin'ny lafiny kolontsaina kosa indray, noho ny fangatahany maro dia notanterahina alina ny hetsika Integras Night andihan'ny fahatelo ny hirany Whitney Houston sy Maria Carey no novetsoan'ny Elsie Manou, safidy Paty Andreas ary any ary ao anatin'ity fanadidiana manaraka ity ary ny makasika izay fampisehoana ho maly alina izay. Na tiarovana fahazazana, ny fahatanorana no isan'ny tena nahasarika ireo mpankafy tonga anjery ny famisehoana Integrals Night no tanterahana tao amin'ny Plaza Ampefilo raha ny fanazavana. Efatra amin'izay ihany nankafy Whitney Houston sy Maria Carey dia zara raha nisy an'ilay izy dia jery. Tamin'ny andro nampalaza andreny hira ireny izany dia tena tao anatin'ny fahazazana manao cahier de son dia ireny hira tao ohatr'izany. Mankafy aloha voalohany indrindra de tonga teto izay hijery ilay spectacle. Mbola samy manao programma zareo dia izay aloha ny vonona dia izay sisiny ny araka. Izay olona mandalo izany dia mba tonga izay mba hijery ny zavatra gasy mba fafinaretana mba hoe mba hijery ny zavatra gasy. Izay. Antony jerena ilay spectacle izany za mankafy an'ilay Maria Carey sy ilay Whitney Houston dia miaraka amin'ireo zanako roa vavy ireo koa ilay nanamarika nany tamin'ny hiranandrareo izany ilay Why you believe. Satria ilay izy tsy malala hoe Whitney Houston sy Maria Carey 60 diva dia tsara feo dia ny hiranandrareo inspirante be daholy dia izay nampahatonga anay telo mianaka ampiasaina dia nankatia nijery an'ilay izy sady efa taizana hira somary milamindamina sy ohatra izany. Andeha izy aloha mahafinaritra moa efa nankafizina efa hatrany mbola kely dia efa nankafy Maria Carey sy Whitney Houston. Nomena lanja manokana nandritra ny famisehoana ireo hira nahatsiarovana ny Whitney Houston sy Maria Carey no tsingaina manokana hikalo izany mpanakanto malagasy malaza izay nahitana ny Elsie Manou, safidy Paty Andreas ary any.
Araka izany, tao anatin'ny fankafizana tanteraka ny mpankafy, nandritra ny famosehoana hatramin'ny fahataperana izany. Manoloana ity seho sehatra niavaka ity dia afa-po ireo mpankafy tamin'ny fahaiza-mirana ireo mpanakanto, afa-po ihany koa ny mpikarakara ary vonona hatrany hanome ny tsara hatrany. Mankasitraka anareo izany a, mpankafy hatrany ny kanto sy ny mozika izay namaly ny antso ny Canal 7 Event ny intégrale Sonet ity andia amin'ny fahatelo safidiana Mariakare sy Whitney Houston. De afa-po tsara mpikarakara tantsika ireny koa fa afa-po ny mpijery tamin'ny seho izay natao. De manasantsika sady amin'ny 24 ny volana desambra amin'ny 3 ora tolakandro atao plaza ihany erana amin'ny GMMC izay karakarahan'ny Canal 7 Event ihany. Somary natao niavaka kokoa ilay izy hoe GMMC nalaina evangelika satria efa mamofona krismas ady tsika izao. De karakara fety krismas ny Canal 7 Event ato amin'ny plaza mazava ho azy. Mampanantena trano moa ny mpikarakara ny hanome ny tsara indrindra ho an'ny mpankafy sy eo miavaka ihany koa entina amoazana ireo hira taloha ho fantatry ny tanora ankehitriny no tanjona tamin'ny hetsika. Fa fitadiavam-bola manana ny toerany lehibe ao amin'ny faritra Savany Lavanille. Olona nanefa ny fahitana ireo zaza mandray anjara mitady vola amin'ity sehatra ity. Isan'ny tetikasa iarahan'ny fanjakana sy ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny asa na ny OIT projet Savabe na ny soutenir les acteurs de la vanille au bénéfice des enfants. Ijerena akaiky ity olana ny fampiasana ny zaza ity eto Madagasikara. Ipaka manokana ao amin'ny faritra Savamo izany fiarahan'ny fanazavan'ny tomponandraikitriny tetika sa fanadidiana reti Nikel Ramarolay sy Anja Ramananjoelina. Manodidina ny 250 tapitrisa ny zaza maneran-tany no tsy misitraka ny zony amin'ny mahazaza azy. Antony, mirotsaka amin'ny sehatry ny asa avetrana izy ireo raha ny fanadidinina fikambanana iraisam-pirenena. Raha ho an'ny eto Madagasikara, 20 faingo iray isanjato ny zaza manelanelana ny 5 hatramin'ny 40 taona no efa miditra sahady amin'ny sehatry ny asa, izany hoe iray tapitrisa faingo 7 sy 20 ny zaza raha ny antotanisa avy amin'ny Bureau International de la Lutte contre la Traite des êtres humains na ny BNLTEH ny taona 50. Tsy mitsahany miova nefa izany antotanisa izany. Faritra isany ahitana ireo zaza tsy ampitaona miasa izany ny Aosava indrindra amin'ny sehatry ny Lavanille. Nous sommes en train de travailler sur justement une enquête de base sur le taux de prévalence du travail des enfants. Nous sommes quasiment à la fin de ce travail-là. Ce travail sera partagé. Vous aurez les documents à votre possession une fois qu'on aura fini et vous pourrez voir où nous en sommes. Est-ce que nous avons réduit ou pas
le travail se fera, non seulement le taux de prévalence, mais aussi après on va faire une étude pour voir si le taux de prévalence a diminué ou pas. Donc dans les mois qui viennent, vous aurez en tout cas les résultats fiables. Nitetika asa Sahavabe no napetraka ity fikambanana iraisam-pirenena momba ny asa ity ao amin'ny faritra Sava iarahana amin'ny fanjakana. Tetika asa izay vatsinina amerikanina vola manodidina ny $4,000. Maharitra 4 taona ny tetika asa izay nanomboka ny taona 2020 lasa teo. Nous travaillons sur la réduction du travail des enfants, mais nous travaillons aussi sur l'amélioration des conditions de vie des acteurs, en particulier des ménages producteurs de la vanille. Parce que sans améliorer les conditions de vie, il ne sert à rien de travailler sur le travail des enfants. Donc nous faisons les deux en même temps, qui quelque part permettra d'avoir un résultat beaucoup plus, qui apporte une plus-value à la société. Donc nous travaillons sur ça. Donc nous avons, sur base de ce projet qu'on nous a demandé de faire, nous avons 15 000 ménages à améliorer leurs conditions de vie. À l'heure actuelle, je peux vous dire qu'on a déjà atteint les 15 000 ménages. Les 15 000 ménages ont été formés. Nous continuons à les former, nous continuons à renforcer leurs capacités sur les bonnes pratiques agricoles et sur l'éducation financière. Ankoatra izay, efa nisy ihany koa ny dinamparitra entina iadina amin'izay fampiasana ny zaza tsy ampitaona izay ho an'ny tao Sava. Nanomboka ny volana aprily taona 2020. Dina izay mety sy ny fandoavana vola hatramin'ny 2 tapitrisa ariary. Izay ny mahakasika n'iny fa hivadika eo amin'ny tontolon'ny ankizy indray isika. Zary tranga fahita isaky ny fitoanan'ny fiara eto andrenivohitra ny fahitana zaza amin'irenireny sy mangataka etsiroa. Anjatony maro ireo zaza ireo eto andrenivohitra, ireo kelikely lasa fitaovana hitadiavana vola, ireo lehibebe kosa dia miroso amin'ny fanendana sy ny asa ratsy samihafa eny anivon'ny fiarahamonina. Ny fanadidiana nataon'ireo fikambanana izay mandray an-tanana azy ireny no nahafantarana fa misy izy ireny no manana CEPE, misy ihany koa anefa na dia hoe vitsy aza no efa tonga any amin'ny kilasy famaranana. Fanadidiana entin'ny Nambintsoa Velisitraka sy Rova Randriamaingison. Profo hita maso amin'ny fampitehan-drafitra hitondranan'ny firenena iray ny fitombon'ny zaza amin'irenireny an-dalambe. Marika iray manaprofo ny fanitsakitsahana ny zon'olombelona ihany koa ity tranga iray ity ary tondro refy ahafahana mitsara ny firenena iray amin'ny fanajana ny zon'ny ankizy manokana. Na dia voizina trany aza ny zo maha-olombelona izay nanaovatsiny tany Genève indrindra ny fankalazana ny zon'ny ankizy isaky ny 20 volana novambra maneran-tany, maro ireo zaza tsy ampitaona no efa miditra sady amin'ny sehatry ny asa toy ny fivarotana voanjo, sikara sy mivarotra mandendeha manerana ny renivohitra. Ilana fandraisana tanana sy fanampiana ireny zaza sy ankizy ireny. Politika iray ataon'ireo fikambanana miezaka amin'izany ny fitondrana ny fampianarana anatoana anazy ireny. Tsara be ny azantanany ankizy hoe ray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy. Azo tratrarina ao anatin'ny 10 volana ny 5 taona izay tsy natrehiny tany an-tsekoly raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra avy amina vondrona iray mandray an-tanana ireny zaza tsy miditra an-tsekoly ireny. Misy amin'izy ireo zany a efa bolana monja manao ny ataontsika hoe fa fianarana mamaky teny sy manoratra ary mikajy fototra, dia ao aorianan'izay izy manoy a eo amin'ny 8 volana dia manomana azy ireo a hiatrika ny fanadinana CEPE sixième. Ny fomba fanovanana ny toetsainy dia tsotra be, ohatra ny any an-tokantrano mihitsy ny ao satria mifandray kokoa ny mpampianatra sy ny mpanabe sy ny zaza. Amin'izao fotoana izao zao a dia be dia be ny efa miakatra ambony CEPE, misy ary efa troisième année any amin'ny université. Mbola vitsy dia vitsy tamin'ireo zaza hitandrenireny ao anatin'ny faritra 10 manerana ny nosy ihany hatreto no misitraka ity fanabeazana ity. Tsy misy mandray an-tanana ny any amin'ireo faritra misy 20 ambiny izay tena ilaina beazana kokoa mba hialana amin'ireo tranga toy ny fanambadiana ankizy vavy aloha loatra sy ny fivarotan-tena ho an'ireo zaza tsy ampitaona any amin'ny faritra ivelana Analamanga.
Fa mikasika ny toetry ny andro kosa indray, mbola iray maso tanteraka ity tangoron-drahona ny avaratry ny nosy amin'izao fotoana izao. Raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro, mbola ny alizay araka izany no andrafitry ny toetry ny androntsika eto Madagasikara. Na izany aza dia mafimafy ny rivotra ny avaratry ny nosy sy any taolany aro. Raha ny vinavina ao amin'ny rampitso alady kosa dia andrahona ny any aloatra Mangory, Atsinanan'Analamanga, Vakinagaratra, Haute-Matsiatra, Omaina kosa ny amin'ny faritra sisa. 5 degré Celsius no maripana ambanindrindra izay hita eto Analamanga. 7 degré Celsius kosa ny ambonindrindra izay hiainan'ireo any Antsoy. Dia izay no hiampitantsika eo amin'ireo maresaka avy any ivelany. Tany Londra, olona roa no maty vokatry ny asa fampiroroana tamin'ny alalan'ny trinjinantsy Niseho Omaly. Teo amin'ny tetezan'ny Londra any afovoan'ny renivohitra, lavon'ny polisy taorian'ny Nisehon'ny loza ihany ny olona iray izay voatondro hananatanteraka ity vonon'olona ity. Olona maro no voatsindrona antsy tamin'izany. Ankoatra ireo namony endrika dia nisy olona telo hafa ihany koa naratra araka ny tatitra navoakan'ny polisy. Fa mbola any ivelany izay hatrany fiainanambara anatitra ny taratasy fametra-pelany eny anivon'ny parlementa ny Premier Ministra Irakianina Adel Abdel Madi. Fanambarana izay nataony taorian'ny Nisehon'ny herisetra nahafatesana olona ampolony ny alakamisy teo fanadidinary. Rehefa tsy nankasitra an'ireo vahoaka midina an-dalambe intsony, nanambara ny Premier Ministra Irakianina fa nolotra ny fametram-pialany any amin'ny parlementa. Omaly no nanao izay fanambarana izay izy, izany hoe iray andro taorian'ny andro izay nahitana herisetra na hery indrindra atao anatin'ireo volana ny sy ny fidirana an-dalambe tany an-toerana. Valy ny fanambarany Alay Sistany Madi ny antso ireo depute tsy hametraka fitokisana intsony amin'ny governemanta ity fanapahan-kevitry ny Premier Ministra ity araka ny fampitam-baovao navoakany. I Alay Sistany izay mpitarika politika manoana fitakiana ireo mpanao fihetsiketsehana. Miantso ireo parlementaira ity farany mba hijerin'ny tombontsoan'ny raka iray manontolo ao anatin'ny fandinihana ity raharaha ity mba ho fiarovana ny vahoaka sy hiarovana firenena tsy ho any amin'ny herisetra sy ny fanapotehana intsony. Efa nanambara ireo depiteny mpanohitra fa vonona ny sintona ny fatokisan'izy ireo amin'ny governemanta. Naneho ny hafaliany manoloana ny fanambaran'ny Premier Ministra kosa ireo mpanao fihetsiketsehana. Roa volana izay nitany raka no niaina tao anaty korontana. Mitaky ny fandravanan'ny governemanta ireo vahoaka vokatra ny fanaovana kolokolo miariary ataon'ireo mpanao politika any an-toerana. Doula Abdelmardi à la tête de l'État. Dia inany koa topoko lasy topoko vavy no manakatina indray ny fiarahana ao amin'ny ity ala ity ny sampana fampalalam-baovao mamehy fotoanana indray amin'ny alatsinaitry mandravitava topoko. ABC News a été présenté par Techno. Croix-Rouge Malagasy nanolotra anao teo, ABC News. Bijouterie ravaka tanarena. Bijouterie ravaka nanolotra anao teo, ABC News. Manao ny asa rehetra momba ny volamena na volafotsy. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir.